Salamatra ray tompoko, efa misy olona ve ato tokantrano e sady manambatana tany foanato izahay. Mino afa efa miomakomana ianareo andeha nomboka mifandarantsika reo olona miaraka amin'ny bet 261 ho apatsahivina antsika aloha ny valin'ny fisariana tamin'ny omaly ao anatin'ny combi million sy ny combi cagnotte 535. Ny valin'ny 450 maly zala dia ny 5 16 17 37. Tetsy amin'ny 535 kosa 6 18 20 32 34. Ny cagnotte ho an'ny 450 dia ny roapolo tapitrisa ariary ary ho an'ny 535 kosa dia 420 tapitrisa ariary mahery be zao. Kosa satria moa zany lahady androany zany hoe misy ny fisariana powerball avy any Florida efa tenenareo teto ihany fa vaky izy io saingy tsy teto Madagasikara indray no nahazo an'le gros gain ho an'ny resaka powerball inotsika hatrany fa mbola ho avy fotoana izay amakitsika anazy eto Madagasikara saingy dia aloha isika iroso ao anatin'ny Quinte Plus ny bet 261 www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Mahazo, sambatreri. Manana azakaza tsovaly isika rivana ny amboarany Languedoc azakazaka eo amin'ny toerana marindrano amin'ny refy 2 izy io akavy misy ny tady 12 isan'ny mpandray anjara rahantsika eo amin'ny réunion 1 course 4 amin'ny 2 latsaka 10 minitra eto Madagasikara. Ny 9 Pierre Chaboudot sy ny 2 Vincent Cheminot no ataontsika base. Ny resitsika au belle chance kosa dia ny 7 Maximilian, ny 4 Yoris Mendizabal ary ny 14 Alexandre Lemaître. Tonoana Outsiders, ny 4 Mendizabal ary ny 5 Benoista, 15 Crassus. Tafiditra anatin'ny DDC kosa ny 6 Grosso, 8 Blondel ary ny 10 Kongu. Afin de tout le monde, zareo dia ny 14 Alexandre Lemaître, 9 Pierre Chaboudot ary ny 4 Mendizabal. Larana fasiva nazon'ny coup de cœur atsika tsy izy akory zany fa i Pierre Chaboudot. Izy akory ataontsika mitaky ny Quinte type arahany 4, arahany 2, arahany 14 ary farana 5. Inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa? Tsy zany kosa e! Milalao Quinte 261 zareo, milalao mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny 10 tapitrisa ariary ny tontony izay tsy tsatra ny hiakatra isanandro. 3 ariary monja ny fandraisana anjara Quinte 261. Ilay lalao ho an'ny enjana. Hey, sambatra izy. Mahazo, sambatreri. Ny amboarany agence indray ny adivantsika ao Paris Vincennes atelier refy 2 autostart izy io zareo 12 isan'ny mpandray anjara ary arahantsika ao anatin'ny réunion 3 course 6 raha any amin'ny internet any ianao ary arahantsika ihany koa amin'ny 1 sasany ariva mahery 10 minitra eto Madagasikara. Ny 7 Franck Nivard sy ny 3 Jean-Michel Bazir no ambazitsika. Tonoana belle chance kosa ny 5 Mathieu Abrivard, 6 David ary ny 4 Franck Ouvrier. Raha ilainareo ny outsiders dia ny 15 Jean-François Sené, 10 Derieux, 11 Martins.
Fa iverno DLC kosa tsy hay nefa zay mivoakany ny 13 Guillaume Martin, 12 Poupou, 14 Van Duyweert. Omenanao ny favori 3 Jean-Michel Bazir, 4 Franck Ouvry ary ny 8 Eric Raffin. Ny 3 Jean-Michel Bazir no tompony coup de cœur atsika tamin'ity anio ity. Eno tsara ny quinte ty fa omenanao 3, 8, 4, 7 et 5. Inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa? Tsy zany kosa e! Milalao quinte 261 zareo, milalao mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny 10 tapitrisa ariary ny tontony izay tsy tsatry ny hiakatra isanandro. 3 ariary monja ny fandraisana anjara quinte 261. Ilay lalao ho an'ny enjana. Tsara ampahafantarinatsika rehetrarehetra moa dia asombitsombiny ihany ireo lalao omena ianareo anatin'ny resaka sport bet eto amin'ity fandarina ity. Saingy kosa raha ohatra ianareo mijery na any amin'ny site web na eny amin'ireny toeram-panjara bet 261 reny maro de maro ny tolotra omenanareo ao noho izany raha misy lalao mahaliana anareo amin'ireny dia teneny fotsiny hoe tiany alaiko fa raha ohatra manana le tenenao dia izay no le atao hoe mpandresy. Anaraka ny resaka baolina kitra ary isika ao Espagne iadivan'ny Atletico Bilbao sy Getafe makany Atletico Bilbao isika amin'izay fotoana izay. Wycombe Wanderers sy Tottenham Hotspur kosa ifanarika makany Tottenham Hotspur isika amin'izay fotoana izay. 2.65 ny cote hoandreo lalao rehetrarehetra ireo ampitomboy izany amin'le lavola izay ilalovanao fa ianao zany no mety ahazo raha ohatra ka mitotonao amin'ilay vinavinanao. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao lalao roa farafahakeliny ary mahazo cashback aty averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo côte lalao mariny dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avroeny izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 eny ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 eny izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 bezao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo injato eny izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multipla dia mahazo cashback miaraka amin'ny Sportybet. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Araka ny fantatrareo moa zany dia be dia be ny sampandalalao na ireo filiale ato amin'ny bet 261 ka ankehitriny dia efa vonona ary zareo police de jeu manaramaso akaiky ny fangaraharahan'ny fisariantsika amin'ny loto bet mandrosa vetrany ary. Omenantsika indray ny valiny fisariana ny 450 amin'ity anio ity. 27, 25, 6, 32. Tetsy amin'ny 535 kosa dia ny 10, 20, 26, 11, 14. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 410 miliara ariary be izao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara, mihoatra ny 410 miliara be izao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball, mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Rehefa vita ny valiny fisariana amin'ny Powerball tany Amerika tany dia nanomeny 8, 5, 17, 28, 27 ary menamena 14.
rahampitso alatsinainy a dia ny rembavilanitra sarindra lay namana mafinaritra iny a no iaraka aminareo anolotra ny fandalana ny tena kosa dia mametraka ny mandrapitafa tompoko lazo toko vavy amin'ny manaraka indray ciao ciao